Fagnentanagna faharoe, le mbo manentagna avao koa raho antika fanagnandray. Toy entanako amty fagnentagna faharoa toy zany antika bekitro satria raho zao bekitro. Magnentagna antika bekitro raho, tika bekitro karimbola. Magnentagna ry fanagnandray, ry fanagnandreny. Andao tikagna hanohagna tatandraza, andao tikagna hifidy tatandraza, andao tika hiaro ny tatandraza. Fa soa ty raha hatao ity agny e! Ary ndao tika tsy tsy hipetrapetra-potsy e! Ary tsy vandy raha rehafiko toa zao fa marigny! Ndao tika hiaro azy e! Fa ity agny ajalahy boaka ampivoan-tany rey, ajalahy malamaloha rey, ajalahy voalavo tsiky rey, zalahy voalavo tsiky mpangala-tsikatra reo a, le tena mikaly hamono azy amizao fotoana zao! Satria haindreo soa fa hamonjy antika agny i Tataraza. Tataraza io hamonjy antika Bekitro. Ka manentagna antsika Bekitro, tika Bekitro rehetra zany, ao ao amin'ny commune Bekitro ao. Ao Bekitro Marolava ay, ao Bekitro Tamanitsina rey, ao Bekitro ao Bekitro Tamanitsina rey. Mangataky anareo ry fanagnandray ry fanagnandreny, tsangana tsika, mitsangana tika, mitsangana tika ry fanagnandray. Andao tsika Bekitro Hiaro ny Tatandraza fa hamonjy antsika io tanjo Tatandraza io. Ndao tsika hifidy Tatandraza, manentana ny bekitro rehetra izay karimbola, karimbola tsatriky, tahaka ahy koa, mba tena hiara-kirodona, hiara-hiady hiaro an'i Tatandraza, hiaro ny mariky Tatandraza. Fa io Tatandraza io mbola karimbola tahaka antika avao koa, karimbola tsatriky koa io, boaka Beloha ao fa mipetraka Bekily aty iareo. Ka mangataka antsika ny fanagnandray bekitro, ao nareo rangahy reo, nareo ry voasaotsy, mangataka anareo zahay ray aman-dreny, ndao hanohagna tatandraza antsika, ndao tika hiara hiady fa hamonjy ity tany antikagna ity tanjo tatandraza toy, hamonjy antikagna bekitro, hamonjy antikagna tsy bekitro ihany an, fa maneragna androy ray manontolo, fa le fagnontagna etoa atako etoa maka mbola i bekitro hey aloha. Ka mangataka antika bekitro, Ity karimbola bekitro, ity karimbola tsy atriky. Mangataka antsika ny bekitro rehetra tsy ankanavaka na iza na iza raha fa bekitro, andao tsika hiara hiady, ndao tsika hiara hitologno, hiara hiaro ny tatandraza, hiaro ny tatandraza fa soa ty raha ajoro tatandraza ty an, fanjaka mpisorona, fanjakan'Andriagnahary, hazomanga, irey fanjakan-drazagny hatry ny ela hatry ny ela e, izay fanjakana tena mirindra, fanjakan'Andriagnahary, tsisy fanjakam-politika, tsisy fanjakam-bazaha, tsisy kolikoly fa fanjakana mirindra soa. Sao dia nareo mieritseritsy magnontany hoe aia koa fanjakana zany? Fanjakana zany efa ao amin'ny tantandraza jiaby henaniky zao, hatramin'ny lalampanorenana, code penaly, efa mipetrapetra-potsiny aby amin'izao fotoana izao. Ka mangataka antsika fanagnandray, nareo fanagnandreny, mitsangàna rangahy, ry agny voasaotsy, entaniko manokagna ry, hagnentagny Bekitro ray manontolo, entano jiaby manerana ny fokontany Bekitro sy ny commune Bekitro ray manontolo. Mangataka mba tena hiara-hiady ama'ay nareo. Nareo fanagnan-drainay fanagnan-drenay. Aza avelanareo hiady irery Tatandraza. Aza avelanareo hiady irery izahay. Fa mangataka antika Bekitro mba tena hiara-hirodona, hiara hanohagna an'i Tatandraza, hiara hifidy an'i Tatandraza, hiara hiaro azy koa. Mangataka ry fanagnan-dray ry fanagnan-dreny. Izay zany hafatse ho amintsika Bekitro rehetra, karazana hoe fagnentagnagna mandeha hifidy an'i Tatandraza sy hiaro azy ary hi hanampy azy koa hanohagna azy amin'izao firotsahany filoham-pirenena izao. Ka dia fidiontsika Bekitro iray manontolo Marc Tatandraza ho filohan'i Madagasikara. Misaotra tompoko.